Tamin'ny taranja fototra atletisma indray dia nisongadina ireo mpiasam-panjakana atleta fahiny tao anatin'ny hazakazaka natao tany Toamasina tao anatin'izany hetsika AGF 8 sy 4 arivo izany. Maromaro tokoa ireo atleta fahiny izay nanana ny lazany no lasa mpiasam-panjakana amin'izao fotoana izao, mbola mampiseho ny heriny sy fahaiza-manaonina dia efa tonga amin'ny taona ambonimbony ihany ary ny traika efa mipetraka hatrany na dia efa nahazo azo taona ary ireto atleta fahiny ireto. Mpiasam-panjakana mpankafy ny taranja fototra atletisma misy 2017 avy amin'ny ministera sy andrim-panjakana misy 23 no andray anjara teo amin'ny taranja fototra atletisma hazakazaka 800 metatra, 700 metatra, 200 metatra, 100 metatra, 80 metatra sy ny 500 sy 1000 metatra ary ny 5000 metatra no nifaninanana. Teo amin'ny filarana kapobeny dia ry zareo avetsy amin'ny kapisaty sy nonona azy amin'ny larana voalohany zay nazy metaly volamena 70, larana faharoa ny aveny mazorivo metaly volamena 20, larana fahatelo kosa ny MGS metaly volamena 8. Teo amin'ny taranja alomano kosa indray dia ministera vitsivitsy ihany no nandray anjara zay nahitana ny DGT sy ny MTPI ary ny MEN. Isan'ny fananana miavaka ny taranja lomano teo amin'ireo mifampitoy. Teo amin'ny lomano mifampitoy ary ny 450 nazo libre ho an'ny sokajy mixte io dia nahazo larina voalohany zareo avy eo amin'ny MENNA, larina faharoa ny MTPI, larina fahatelo ny DGT. Teo amin'ny lomano mifampitoy ho an'ny 454 nazo kosa indray dia larina voalohany ihany zareo avy eo amin'ny MENNA, larina faharoa ny DGT ary larina fahatelo ny MTPI. Ayo kita main satu, satu sama lain. Sudah kali. Naik. Kita sekarang di depan.